Ndrambavy ho an'ny vaovaon'ny ara-panatanjahantena eo anivon'ny federasiona malagasy ny baolina kitra rasaika anatanteraka fivoriana tamin'ny alalan'ny visio conférence ny filohan'ny FMF ary zaka rabekoto Raoul Omaly dia tsiraikitra izany fa nivoaka ny hevitrano ireo mpikambana ao anatin'ny komite mpanatanteraka ny federasiona miisa fito fanadihadiana. Araka ny lalana mifehin'ny federasiona malagasy ny baolina kitra dia tokony mivory indray mandeha isam-bolana izay ny talata voalohany amin'ny volana ny komite mpanatanteraka ny FMF dia tarihan'ny filohany. Omaly ary dia saika anatanteraka izay andriamatoa Arzaka Rabekoto Raoul tamin'ny alalan'ny visio conférence tsiraikitra izany fivoriana izany satria nivoaka ny efitrano fivoriana ireo komite mpanatanteraka miisa fito ka tsy nahafeno ny isa ilaina amin'ny maha ara-dalàna ny fivoriana. Araka ny fanazavana nomen'andriamatoa Alfred Randrimanampisoa filoha-lefitra faharoa dia noho ny fisian'ny avis de recherche navoaka ny fanjakana amin'ny filohan'ny FMF dia tsy afaka ny anatrika izany fivoriana izany izy ireo. Araka ny fantatra dia namory ireo stafy ihany izay nahitana ny SGN dia tenina nitalehan'ny fanahiny ampy stapy vitsivitsy ny filohan'ny FMF tamin'ny alalan'ny visio conférence. Dia ny fanadihadiana iny sy topolasy topokovavy no manakatona ny fiarahantsika amin'ny ity hariva ity. Isaorana betsaka ianao tany an-tokantrano tany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Isaorana ireo namana teknisianina ny anatosa ny vaovao tamin'nyity androany ity. Isaorana ihany koa ireo mpanao gazety rehetra izay nanangona ny vaovao izay nizaraina tamintsika tamin'nyity androany ity. Mametraka ny veloma ho mandra-piona ho amin'ny manaraka indray ny tenako.